Mikasika an'le zavatra nivoaka tan-gazety zany e, mikasika ny harena an-kibon'ny tany, tsy inona zany fa ny resaka chrome any amin'ny lomboka. Voalohany aloha tsy araka an'le filaza fa hoe Volobe, fokontany Volobe misy an'le izy, tsy marina le any Volobe fa any Alomboka no misy azy, iray zay. Faharoa manaraka an'izany an, périmètre-na chrome io périmètre ao Alomboka io, Alomboka zany fokontany io an, dia PR le izy, zany hoe permis de recherche ny chroma zany an, io zavatra io, zany hoe PR zany an, recherche moa zany fa tsisy fitrandrahana, permis d'exploitation misy fitrandrahana fa tsy PR mihitsy. Manaraka an'izany an, raha ohatra ka hoe misy zany zay zavatra zay an, dia tsy maintsy mbola misy sensibilisation atao ary miaraka amin'ny ato amin'ny inona moa mazava ho azy hanao sensibilisation, tsy maintsy misy firesahana amin'ny vahoaka, tsy maintsy misy firesahana amin'ny tangalamena na ny mpampanjaka, tsy maintsy misy firesahana amin'ny tompon'andraiki-panjakana rehetra rehetra raha ohatra ka hoe misy moa zavatra izay fa tsisy an'izany hoe tonga dia hoe olona andeha hitrandraka izany tsy marina izany fa tsy maintsy misy zavatra fampiresahana aloha izay vao hoe tonga amin'izany. Raha ohatra ka PE hoa le izy fa mbola PR mbola tsisy zavatra azo atao amin'izany hoe permis de recherche.